Hanao ny fitenenana tompoko. Ah, mazava amintsika tsara zao ny fandehan'ireo député ireo a. Ah, solombavan'ny fianakaviany ireo fa tsy solombavam-bahoaka izany. Voavidin'ny volan'ny olona mividy azy ireo fa tsy ny raharaha izay tombontsoam-bahoaka mihitsy. Fa zay re ry vahoaka hoe anjarantsika ny mieritreritra amin'ny manaraka. Maila mifidy fa aza rabirabin'ny olona amin'ny zavatra tsisy dikany. Zay fa misaotra tompoko ô. Mankasitraka tompoko ô! Misaotra betsaka amin'izay fanehoan-kevitra nentana izay. Ao ary andrasantsika indray ny antso manaraka. Anao ny fitenenana tompoko ô! Allô? Eny tompoko. Manahoana tompoko ô? Miarahaba tompoko. Ah, reo amin'ny ao amin'ny ty député reo madame Lalatiana tena hita hoe tsy mahay mininona. Inona no tonga ka tsy maninona? Ao amin'ny col bureau reo a, dia mipetrapetraka ao nataony dia hoe tonga message dia le serveur no anontaniana hoe inona kay ny dikan'ity message ity azafady e? Zany ve? Azafady tompoko, tena na teny frantsay aza tsy hain'ireo. Misaotra betsaka tompoko. Mankasitraka tompoko ô! Nefa tsika ihany no mifidy azy. Eny ary, andrasantsika ny antso manaraka anao ny fitenenana tompoko ô! Allô? Eny tompoko. Ya, manahoana Madame Lalatiana? Manahoana tompoko ô? Za Madame Lalatiana dia tena manohana amin'ny hevitrao retraretra reny le fakafakaina teo mihitsy ny amin'le hoe fanehoan-kevitra zany tokony haneho hevitra ny vahoaka. Ny souci-ako kely fotsiny dia hoe amin'izao fitondrana izao, aiza ny ahafahantsika maneho hevitra aparan'ny hoe zao haino aman-jery ahafahana maneho hevitra izao satria be dia be izao ny mety olona te haneho hevitra na any fahatany na eto na mety any ivelany koa fa mety hoe ilay fahafahana miteny mety tsy mivelatra dia inona no mety soso-kevitra azon'i Lalatiana amena? Misaotra indrindra Lalatiana an! Zay le mahatonga ahy miteny ary zay mahatonga ahy mi-militer zay tena tsisy maharatsy an'izany mihitsy amiko hoe misy toerana anakiray afahan'ny olona manao manifestation na na enceinte close io na eto na any amin'ny faritany na aiza na aiza tokony manana an'izany droit zany ny olona satria tsy ampy tokoa raha amin'ny haino aman-jery fotsiny ianao no maneho fa tsy midika hoe manongana ianao ny dikan'izay. Ao ary e. Anao ny fitenenana tompoko ô. Anao ny fitenenana tompoko ô. Allô. Iyo. Allô. Efa tafiditra a? Eh, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Eh, ny ahy hevitro, ny ahy ny fahitako an'izao zavatra izao rehetra rehetra izao tompoko a, dia ny fanjakana fara-tampony, miala tsiny fa hanao teny fitondran-tsaintsika vahoaka, mihevitra ny Malagasy ho vendrana, manambony tena ary mihevitra ny Malagasy ho vendrana ny any an-tampony, dia mividy ireo marivo salosana. Député, mivarotra ny fanahiny amin'ny vola, mivarotra ny fanahiny amin'ny fitondrana fara-tampony, ary tsika vao dia tsy mahalala menatra intsony, tsy misaina intsony manitsakitsaka ny vahoaka malagasy. Ka aty amintsika vahoaka malagasy ny baolina tompoko, ny mba fihevitro rehefa tonga any an-trano ireo député ireo, na ny eto Antananarivo na ny any any amin'ny région, any amin'ny province, dia samy mijery azy ny fianakaviana, indrindra rehefa misakafo. Eo mijery qu'est-ce que tu as fait papa? Qu'est-ce que t'as fait maman? Tu nous as déshonoré papa, tu nous as déshonoré papa, maman. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko, misaotra betsaka indrindra. Ampitaiko aloha ity sms ity hoe any amin'ny fokontany Sahatorendrika commune Tsarazaza distrika Fandriana, tsy matory an-trano intsony ny olona fa mametraka taratasy ny dahalo hoe ho avy hanafika. Ao ary hanao ny fitenenana tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko. Mankahery Madame Lalatiana ary na izany na tsy izany izany dia soa fa eo ianao. Marina mbola tanora dia tanora ianao an, kanefany an, aoka tsy hilavo lefona izany fa adidy amin'ny tanindrazana no ataonao. Ary mankahery koa ny député Mapar satria nareo sisa izany e, tsy menatra izahay nitsangana nifidy anareo satria Dia inona ataon'ny président moa zany atao ahoana fa nareo sisa no nareo no napetraka eo zany dia mahereza e, mijoroa foana kosa amin'ny hevitra izay tokony ho izy fa izay vahoaka mifidy anareo dia mbola eo aorianareo foana. Misaotra anareo. Mankasitraka tompoko, misaotra betsaka amin'ny fanehoan-kevitra nentina. Anao ny fitenenana tompoko ô. Ny fitenenana tompoko ô. Allô. Eny tompoko. Allô. Eny tompoko ô. Allô. Ny eny tompoko. Allô. Ah, manaona daholo. Manaona daholo. Ah, ny ahy ny ny ahy ny tondrako azy dia ny kalon'ny Rabearivelo e. Ny fasako fasako ihany ozy. Fa ny foko dia fasana koa. Io fasako ivelan'ny tany. Io fasako iray faharoa. maninona amin'izany. Tsy misy na inona na inona miova eto an! Raha tsy io misy ny fiovana fo, misy ny fanovana toe-tsaina, fa tsy misy lalana ivoahana mihitsy fa dia ao anatin'izao aiza izao zavatra vaky politika izao. Tsy fantatro hoe iza no mahatsiaro manana fiadanantsaina na manana fiadanam-po na manana fiadanam-panahy. Fa ny fahitako azy dia ny autorité morale no tompon'andraikitra amin'izao zavatra rehetra izao. Misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka tompoko. Marina mihitsiny izay. Le autorité morale zany misy défaillance. Marina loatra izay. Ao ary anao ny fitenenana tompoko. Allô? Eny tompoko. Manao ahoana tompoko, manao ahoana to madame Lalatiana? Eny tompoko. Ny ahy moa zany mampieritreritra ahy fotsiny le resaka noteneninao teo hoe tokony hitroatra ny vahoaka, zay angamba ny fahaizako azy e. Kanefa moa za zany mahita hoe tsy possible intsony le manifestation populaire amizao. Tsy possible. Ka tsy haiko mitadiava angamba ny lalana hafa tsika anaovana tena tsy hoe androdanana an'ity fanjakana ty mihitsy. Zay. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Za tsy miteny mihitsy hoe mitroatra ry vahoaka fa mila mi faire comprendre tsika, mila mampita amle olona nifidintsika hoe misy zavatra tsy ankasitrahanay amle fihetsika ataonao. Ao ary. Anao ny fitenenana tompoko ô. Allo? Iyo. Ah, manana, miarahaba Madame Lalatiana. Miarahaba. Avy aty Ampanjobe, tsisy taraina intsony izay ve fa efa manitra moa izy ity efa iainana mandritry ny efa iray volana latsaka kely ny tsy fandehanan'ny rano aty izany. Efa tsy mitaraina intsony izay fa efa rano potaka no sotroinay aty izany. Dia faharoa amin'ilay solombavambahoaka, mba mametra-panontaniana kely amin'ny mouvance hoe nandray vola nareo sa tsy Nandray vola nareo aho dia asakasaky nareo aho raha ny nareo nandray an'izay zavatra izay fa anareo no misaina dia misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko ô, misaotra betsaka amin'izay fanehoan-kevitra nentina izay. Eny ary, anao ny fitenenana tompoko ô. Anao ny fitenenana tompoko ô. Kely momba an'le te hilaza kely momba an'le ramose le madama niteny amin'i madame Lalatiana teo aho. Ny zavatra tian'i madame Lalatiana hatongavana zany dia mba mandona ny hambom-pontsika izy e. Dia tsapako hoe voadona ny hambom-pontsika dia aorianan'izay zany tokony hi-éprouver tsika hoe tsy adala, tsy bado, tsy adalain'ireo députés ireo. Ary eto aho dia te hanazava kely an'ilay resaka hoe fampihavanana hoe inona moa fampihavanana tadiavina amin'izao. Tsisy zavatra azo atao anie e! Zavatra efa hita zao fa tsy mandeha dia mbola insisten'le fitondrana amizao dia fampihavanana inona no dia na dia hipetraka eo amin'ny toeran'ny Mapar sy ny président Andry Rajoelina ve dia inona hanaiky hihavana amin'ny zavatra otran'izany? Tsikombakomba ratsy amin'ny zavatra tsisy zavatra mandeha. Député hodiana vola mivalo-tena dia aiza ary ny zavatra handeha amin'izany e? Ka dia miantso ny Mapar ny président Andry Rajoelina zany hoe aza manao fihavanana ratsy amin'ny amin'ny dahalo zany fa tsy aleo madio amin'izao ny tena. Miandry fifidianana raha ohatra ka hoe zay no tsy maintsy atao. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Soa fa mba misy olona mi-comprendre zay le karazan'olona ohatr'izay le mbola mahatonga anah miteny hoe ça en vaut la peine. Ao ary. Anao ny fitenenana tompoko. Eo amin'ny sehatra politika, misy ny manome teny hoe Andriamanitra no nametraka an-dRajaonarimampianina e, etc. Isika ange firenena laïcité e! Isika angaha firenena kristiana? Isika firenena eternalisme ka noho izany an, tsisy idiran'ny resaka Andriamanitra mihitsy amin'ny fitondranareo fa ny vahoaka no mifidy an'ireo araka izay sitrapony ka raha diso fanantenana ny vahoaka mahaiza mifidy amin'ny manaraka fa tsy Andriamanitra nametraka an'ireo teo. Fa raha sitrapontsika ny hiditra firenena hoe eternalisme, andao aloha ny lalàmpanorenana hoe atao eternalisme. Mahitsy ve ny fitondrana eto e? Dia ataovy manara-dalàna ny lalàna zao ny andininy 56 a! Aiza zao le maty rà sy mena Ravalomanana amin'ny Malagasy? Efa ao Antsirana sa natao inona le izy? Mbola ny eo ihany ny eo? Mpanao mpitondra fivavahana miditra amin'ny raharaha politika? Ffkm ve nidiran'ny ffkm amin'ny resaka politika? Any am-piango, any am-pilipitra ve no nametrahana azy e? Hitory ny fahamarinana, hanandratra ny Malagasy ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy hampihetsy ny Malagasy hiara-hihinana satria ampy ny rakitra any am-piangonana dia hitaty ra-kena koa ve? Ka io le hoe ny alika jamban'ny taolana, ny olombelona jamban'ny vola, mpitondra fihavahana jamban'ny rakitra, ka isika vahoaka ny ampiefana izany rehetra izany. Ka dia mampahery, mahereza ary mampahery antsika tsirairay avy e. Dia misaotra betsaka. Ary mpanao sonia ireny koa mazava Lalatiana mba arao maso ny teknisianina fa tena hita hoe ohatry ny avo lenta be mihitsy le fomba fiasan-dry zareo eo an! Ka mba arao maso ny numéro dia supprimer-o any ireo fa mandany andro fotsiny an! Be dia be ny olona te hiditra fa le foniana zany tena mahakaleo be mihitsy dia misaotra betsaka tompoko. Mankasitraka tompoko, misaotra betsaka amin'ny fanehoan-kevitra izay nentinao teo izay. Eny ary faranantsika angamba ny ka tsy hifarana mihitsy ilay izy, ao indray ary aloha antso farany, ao ary anao ny fitenenana tompoko. Eny tompoko. Fahasalamana Lalatiana. Tsara fa misaotra e. Miarahaba antsika rehetra mpihaino tsy tapaka e. Misaotra aloha amin'le hoe largeur amin'le fotoana fa tena te hisisika e. Zao an, le classe politique na ity na ny ao aoriana dia samia tsika Malagasy mandinika fa tsy hiova intsony io. Za zany te hisarika ny saintsika hoe raha ity moa zany misy tranga hoe rava zao fitondrana zao dia ohatrany ahoana moa zany antenimieram-pirenena eritreretintsika ho apetraka ao zany indray? Moa ve tsy ireo olona ireo ihany no hanao propagandy dia ho fidintsika? Dia rehefa ho avy ny vola dia zay indray no hanjaka ao. Anankiray zay. Faharoa an'izay an, raha teo alohaloha teo an, dia tokony efa hazava amin'izao fitondram-panjakana izao fa feno tanteraka ny fepetra ahafahana milaza fa tena eo ambonina poudrière izao fitondram-panjakana izao. Pitika afo. Zay sisa. Dia asa aloha fa dia samia mateza ny aina ho jeren'Andriamanitra eto e. Mankasitraka indrindra re tompoko ô. Tahin'Andriamanitra. Mankasitraka tompoko ô, misaotra betsaka indrindra amin'ny fanehoan-kevitra izay nentinao. Faranantsika izany ny antso an-tarobia tompoko avy sy tompokolahy amin'izao maraina izao.